Vavaksika tompo tera sy manome voninahitra anao zahay Andriamanitra tompo rainay ny an-danitro fa Andriamanitra mitantana ny fiainanay, mitantana ny fiainan'ny fiangonana, indrindra fa mitantana ny fifoazana izay tsy hafa fa asan'ny tananao ianao, dia ny fifoazana izay tandrom-pamonjena izay najoronao eto amin'ny firenenay dia ny firenena malagasy mba ho irakao ho vavolombelony anaranao ary mba ho mpitory ny asa-pamonjena izay efa nitanteranao tamin'ny alalan'ny zanakao Jesosy Kristy. Misaotranao ny amin'ny azahoana ny isan-taona ny toby farimena izay fanao isan-taona na dia ao anatin'izao vanim-potoana miavaka manokana no ireo fepetra samihafa takiany fahamehana ara-pahasalamana izay misy. Tsy mangina ianao ary mahita ny fomba izay hanatanterahana sy hampisihana ny sitraponao ka dia manondro izao fomba izao ianao. Dia isaorana ianao izany, isaorana koa ny mpanomponao izay misahana ny fandrindrana na amin'ny lafiny ara-pandaminana ara-potoana, indrindra fa ny lafiny teknika, noho ny fanomezanao ihany koa ireo fitaovana tonga lafatra izay vokatra ny fampandrosoana ka azo ampiasaina amin'ny fitoriana amin'ny filazantsara. Dia misaotra ny amin'ny anjara fanompoana amin'ny alalan'izao lahateny omenao ny mpanompo tsy maso izao ka dia mangataka ny fitarian'ny fanahinao mba ho izay sitraponao ny hambara. Dia metezy ianao mamindra fo aminay, mamelany helokay ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Toby lehibe farimena isan-taona faha 470 tanterahana ny 20 ka hatramin'ny 20 aogositra taona 2024. Saorana an'Andriamanitra zany na dia ao anatin'ny vanim-potoana sarotra noho ny fahamehana ara-pahasalamana azytsika. Ny faneva dia nalaina ao amin'ny bokin'ny Isaia, dia ny Isaia toko faha-20 ny andeniny voalohany. Ary izay anjara omena tanterahana eto dia lahateny biblika izay mitondra ny lohateny hoe ny fifoazana manoloana ny fiainam-pirenena. Ary nambarako hoe biblika izy satria ankinina ihany koa ao amin'ny bokin'ny Isaia toko faha-20 dia ny andeniny faha-9. Ary satria lahateny no anjarantsika eto dia ho raisina ho teny fanalahidy izay hoentina ho azavaina eto ny atao hoe fifoazana sy ny hoe firenena, ary dia ao anatin'izany no hamelabelarantsika ny amin'ny lahateny dia ny fifoazana manoloana ny fiainam-pirenena. Nefa arak'izay efa voalaza teo am-panombohana dia lahateny biblika ity, ary arak'izay efa voalaza ihany koa ny faneva dia ao amin'ny bokin'ny Isaia. Ny teny izay anorenana ihany koa ny lohateny izay ho velabelarin eto dia mbola ao amin'ny bokin'ny Isaia ihany koa. Ka dia ho jerentsika eto ihany koa ny amin'ny bokin'ny Isaia, na dia efa nisy nanazava azy zany, sy ny mpaminany Isaia, ary ny ifandraisan'izany amin'ny anjara ny lahateny izay ataontsika eto androany. Ny fifoazana eto amin'izay ananantsika azy dia tsy hafa fa hentina hilazana ny asan'Andriamanitra nataony manokana teto amin'ny fiangonana kristianina protestanta ary tsindriana manokana loteranina malagasy, asa izay nentiny na nehoana fanambarantena, dia fanambarantena izay milaza ny asa-pamonjena izay nataony ka ny antsoany ireo olona izay
fantatsika fa napetraka ho ray aman-dreny amin'izany hoe fifoazana zany mba hilaza sy hijoro ary ho vavolombelony zany fanambarantena ataon'Andriamanitra eto amin'ny firenena manoloana ny zava-misy zany. Dia ho tanysaitsika eto ihany ireo toerana sy ireo olona sy ny tantara tsotra izay momba izany fifoazana resahana eto zany, fa mialoha ny hirosoana amin'izany dia tsara ny milaza fa izany fifoazana zany raha nambara fa fisehoan'Andriamanitra, fanambarantenan'Andriamanitra, asan'Andriamanitra izay natao tato amin'ny firenena, dia tao amin'ny fiangonana indrindraindrindra, tao amin'ny fiangonana indrindraindrindra no nahitana izany, indrindra fa tao amin'ny fiangonana Luterana. Ka eto dia faritatsika zany ny fifoazana zay ambareto mba hanavahana azy tsara am'ireo zay mety hoendrika fikambanana na anaram-piangonana izay mitonona hoe fifoazana, fa izay fifoazana lazaina eto ary ny faritry ny resaka zay ataontsika eto dia ny am'ireo fifoazam-panahy izay momba ny fiangonana, izany hoe zay ao anatin'ny fiangonana ary miasa ao anatin'ny rafitry ny fiangonana. Zany fifoazam-panahy zany dia niseho indrindra tany amin'ny fotoana zay mifanandrify ihany koa amin'ny nidiran'ny filazantsara voalohany taty Madagasikara, satria ara-tantara dia ny fifoazana tao Soatanana zay niainga tamin'ny antso nataon'Andriamanitra tamin'ny rangahy Rainy Soalambo, io no fantatra fa ny nanomboany zany fisehoany asan'Andriamanitra zany. Angamba tsy dia ho vahiny amintsika ny tantara sy ny zava-misy tamin'izany, fa izay tena ambara fotsiny dia ny hoe tany amin'ny taona 419 ny lehilahy atao hoe Rainy Soalambo, io moa no anarana zay ny nentiny, dia nisehoan'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny aretina nahazo azy, ka rehefa nandray ny fanasitranana tsy ara-batana ihany fa ara-panahy ihany koa, ka nahatonga azy bebaka, dia sady nifikitra tamin'ny soratra masina, nandray ireo teny rehetra zay nomena azy amin'ny fomba hanatanterahany ny iraka hampanaovina azy, no niaraka sy nanatanteraka izany asa izany araka ny teny. Zany no ilazantsika ka mahatonga atsika milaza, ka mahatonga ny Rainy Soalambo, rangahy Rainy Soalambo manao hoe ny tenin'Andriamanitra dia tsy ekena ho ay raha tsy efa ampiarina amin'ny fiainana. Dia tsy eto no toerana hilazantsika ny fifoazana Soatanana zay niainga tamin'ny antso nataon'Andriamanitra avy amin'ny Rainy Soalambo, fa nilazana zany mba hamaritana fotsiny ilay atao hoe fifoazana izay momba ny lahateny ataontsika eto. Ny manarak'izany dia tany amin'ny taona 710 ihany koa, dia tao amin'ny faritry Arindrano, dia tany Ambalavao zany,
tany amin'ny toerana tsy tanàna tao manolotrony dia nisy koa vehivavy anankiray izay antsoina hoe bebera venonjanahary dia nantsoin'Andriamanitra ihany koa tamin'ny alalan'ny fisehoany sy ny fanambarany sitrapony ary ny filazany ihany koa taminy ny asa izay tsy maintsy ho tanterahany ka dia teraka tamin'izany koa ny fifoazana momba ny manolotrony. Eto dia marina sahady fa ny fifoazana momba ny toby lehibe soatanàna izay tao amin'Rangarany Soalambo dia ao amin'ny fiangonana loteranina malagasy satria na dia tany Ambatoreny tokoa aza no nisehoan'ireo tantara fisehoan'Andriamanitra tamin'ny Rangarany Soalambo ireo tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy dia ny asany toby nentina namonjy ny fiangonana ety Soatanàna ary zany no ananantsika azy ao Soatanàna. Dia tahaka izany koa ny an'ny manolotrony dia ao amin'ny fiangonana FJKM no nisy zany mpanompo vavin'Andriamanitra zany ary ao ihany koa no nanehoany zany antso izany. Toana lavalava fohifohy taorenan'izany koa tamin'ny 1990 dia niseho ihany koa Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy tamin'ireo zavatra maro samihafa izay efa fantatsika ny tantara momba ny antso izay niantsoana any Nenilava na mama volahavana Germaine izay momba ny toby lehibe ankary malaza tany amin'ny taona 1970 ary dia tsy nitsahatra Andriamanitra ary tsy tamin'ny olona iray ihany no nanehoan'izany teo amin'ny firenena sy teo amin'ny fiangonana fa tamin'ny taona 1970 dia nisy pastora tanora vao 20 taona izy dia tamin'ny alalan'ny tsy fahasalamana mahazo azy koa indrindra fa izy efa pastora raha teo dia tamin'izany koa no niantsoan'Andriamanitra azy nanehoan'Andriamanitra ny asa mahagaga taminy ka nanolorany andraikitra sy adidy azy ny amin'ny hitorianany teny sy ny hanao ny asa ny fifoazana ka na dia fotoana fohy aza satria tamin'ny taona 1770 dia fanody mandry sahady dadatoa pastora Rakotozandry Daniel tao Farimena any Antsirabe. Ireo zany no vala famaritantsika ny toerana sy ny zavantranga ara-tantara momba izany fifoazana izany. Raha hiditra amin'ny famaritany ny hevitra izay fonosony zany atao fifoazana zany tsika araka ny fisehony sy araka ny fomba izay nanehoan'Andriamanitra ny amin'ny nanirahany ireo mpanompo voalaza teo sy ny olona maro be hafa koa izay nantsoina hiara-hiasa taminy eny ny fiangonana mihitsy aza dia manana ny heviny izay tokony ho azavay reto ihany ny hevitry ny teny hoe fifoazana satria izany mifoha zany dia olona natory no mifoha olona matory no mifoha ka dia torimaso tahaka n'inona ary zany torimaso izay mahazo ka ilana asa lehibe tahaka ny asan'Andriamanitra zany vao mahatonga ny fifoazana amin'izany torimaso zany. Dia sahady ary no hidirantsika ny amin'ny teny izay anorenana ny lahatenitsika dia ny ao amin'ny Isaia 9:20 dia ny andininy 7:7 izay ho vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy zany. Ny Isaia 9:20 dia ny andininy 7:7.
amin'ny anaran'i Jesosy ho velona indray ny olonao izay efa maty, ny fatin'ny olona hitsangana, koa mifoaza sy mihobia hianareo izay mandry amin'ny vovoka, fa ny andronao dia tahaka ny andro ny fahazavana ary ny tany hiteraka ny maty. Io no tenin'Andriamanitra izay anorenana ny lahateny eto, ary raha ny fipetraky ny teny hoe fifoazana eto dia tsy famohazana olona matory ao anatin'ny torimaso ity, fa izay miverimberina eto dia olona mamoa olona avy ao amin'ny fahafatesana. Asa famohazana olona avy ao amin'ny fahafatesana, zay no lazaina eto. Dia zany ho jerentsika kely ihany ny amin'ny hoe fahafatesana zany, arak'izay ilazany soratra masina azy. Ny fahafatesana dia miseho voalohany indrindra ao amin'ny bokin'ny Genesisy, toko 2 amin'ny 9:17, amin'ilay nametran'Andriamanitra ny didy voalohany tamin'ny Adama sy Eva, ka nilazany hoe ny hazo rehetra atao anatin'ny sady azonareo hinanana avokoa, fa ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ao afovoany dia tsy ho azonareo hanendrena ho tendrena akory, fa amin'ny andro izay hinananao azy dia ho faty tokoa ianao. Io no idiran'ny teny hoe fahafatesana voalohany indrindra ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Zay mahagaga nefa raha mijery ny Genesisy toko 5:15 tsika, dia lazainy ao fa Adama dia mbola niaina 570 taona vao maty. Zany hoe nisy ny fotoana tao Edena, nidiran'ny fahalavoana noho ny fihinanana ny voankazo voarara, mbola nananandro hiainana 570 taona Adama. Ka inona ary ty maty lazaina hoe ho maty tokoa ianao? Sanatria tsy marina amin'ny teny izay ianianany sy ambarany va Andriamanitra? Sanatria goragora va ny didin'Andriamanitra ka tsy mihatra ny sazy momby zany rehefa misy ny fandikana azy? Tsy zany. Fa eo amin'ny soratra masina dia misy karazam-pahafatesana 3 izay lazaina sy anazavana ny atao fahafatesana. Ary ny voalohany indrindra amin'izany dia ity voalaza izay momba any Adama tamin'ny fipetranapetrany tamin'ny teo, faty tokoa ianao. Fa eto dia tsy hafa zany fahafatesana zany, fa ilay fandikana ny didy dia ny fialana amin'ny didin'Andriamanitra, fialana amin'ny fitondran'Andriamanitra, zany hoe fisaraha-piainana amin'Andriamanitra. Ka rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra dia maty zay maty. Ity misy zavamisy anankiray fa ny mpanompo vavin'Andriamanitra zay momba ny fifoazana dia ny ray aman-dreny neny lava zany tamin'ny fotoana nandehanany tany ampita, nentin'ireo zanany sady haka-rivotra fa indrindra hitory ny filazantsara. Dia fahaleriny zanany mba te handreny fihetsehem-pony reny malala hoe ahoana ny ahitanao ny aty ampita mama? Dia hoy mama hoe mahita faty mandehandeha maro aho. Olona tratra ny fahafatesam-panahy izay maty noho ny fisarahana amin'Andriamanitra, fa voataona ny rehaky ny zao fiainana zao, indrindra fa izay heverina hoe fandrosoana, nefa dia tena fahafatesana tokoa. Io ny fahafatesana anankiray io. Fahafatesana faharoa dia tsy hafa fa arak'izay ilazany Paoly azy eo amin'ny Romanina hoe ny tambiny ota dia fahafatesana. Fisarahana amin'Andriamanitra zany, ka rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra tompony aina ianao, dia misy fetany ihany koa ny hahaveloman'ilay vatana, fa tsy afaka hiaina tsy araka ny fitondran'Andriamanitra nyty vatantenantsika ity. Dia io le fahafatesany fahataperan'ny fofinaina, satria dia mifandimby isan'andro isan-tsekondra isa-minitra eo amin'ny fiainantsika ny fandikana ny didin'Andriamanitra, ka dia tsy mahazaka zany ty vatantsika ity.
tsy mahazaka zany ty satria vatana ny hoariana ho araka ny endrik'Andriamanitra na dia somary ezahana tapena na azy asaromana amin'ny sarom-bava izy amin'izao kasibosy sy ny viziera zao sakonana ny tenina ny endrik'Andriamanitra dia izao tsy mahazaka fandikana didrany fa maty re io fatatsika rehefa misy ny fahafatesany ty nofo ty dia maty tena maty tokoa isika dia io maharary atsika io misaraka mihavatiana mihava malala io tena fatatsika io fahafatesana fa io dia vokatry ilay fahafatesana amin'ny fisaran'Andriamanitra ary tsy misy afabela amin'izany ny olona rehetrarehetra satria samy efa nanota avokoa ary dia tsy mijanona eo ny tantarany olona tsy mijanona eo ny tantarany olona fa dia mbola hisy koa ny fitsanganana amin'ny maty ary zany moa ny antony nandranan Jesosy Kristy tety an-tany mba hanafaka atsika amin'ireo endrim-pahafatesana maro samihafa reo ka hitsangana avokoa ny olona rehetra fa saingy lalana roa no hisehoany izay rehetra niverina ka namitra-pihavanana amin'Andriamanitra no ny asa fanelanelana nataon'i Jesosy Kristy ka vita fihavanana amin'Andriamanitra dia izao tsy mba ho tratra n'ilay fahafatesana fahatelo na ilay fahafatesana faharoa ilazany bokyny apokalipsy azy tsy ho tratra n'izany fahafatesana zany fa izay tsy vita fihavanana amin'Andriamanitra na dia efa niezaka nanao zany azy Andriamanitra dia ho tratra ny fahafatesana mandrakizay zany hoe dia nivelona nitsangana izy fa tafasaraka amin'Andriamanitra ka dia tsy ho any amin'ny fanjakan'Andriamanitra fa ho any amin'ny fanjakany fijaliana sy ny fahoriana sy ny fikotroanify fahafatesana fahatelo io mihoatra amin'ireo fahafatesana roa voalaza teo reo ary ilay endrim-pahafatesana reo ilay endrim-pahafatesana ka ireo endriky ny fahafatesana reo io no resahana hoe fifoazana eto ka ny fifoazana zany tsy resaka torimaso fotsiny tsy resaka torimaso fotsiny io fa tena fahafatesam-panahy zay miteraka fahafatesany vatana ary raha tsy mandray ny fifoazana azy dia ny asa-pamonjena nataon'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy dia ho tratra n'ilay fahafatesana mandrakizay io no asehony Isaia amin'ity teny zay omena ho fototra anorenana ny lahateny tsika ity ka eto dia voalazany Isaia na ilay fahafatesana izay vokatry ny fandikana ny didin'Andriamanitra ka mahatafasaraka amin'Andriamanitra fa voalazany eto ihany koa ny amin'ny ho fitsanganana miainga amin'ny vovoka ary mbola voalazany eto ihany koa ny andonao izy dia tahaka ny andro fahazavana ary ny hiteraka ny maty voalazany eto koa ny fahavelomana mandrakizay tsy ho tratra n'ilay fahafatesana farany io endrim-pahafatesana telo reo dia samy zay no fahafatesana diorenany sy antony isiany izao fifoazana izao ary eto dia te hisarika ny saitsika ny amin'ny Isaia manokana satria ao amin'ny bokyny Isaia no misy ny faneva ao amin'ny bokyny Isaia ihany koa no anorenana ny lahateny izay anjaratsika fa raha ny zava-nitranga sy ny zava-misy amin'ny maha Isaia azy dia olo-pifoazana Isaia mpaminany fifoazana Isaia raha tsy laza afa-tsy io andinitsoratra masina io andinitsoratra masina zay anorenana ny lahatentsika eo dia tena mahita ilay asan'Andriamanitra mamonjy ny olona mamoha ny olona miala avy ao amin'ny fahafatesana Isaia ary tsy eto ihany fa any amin'ny toerana maro amin'ny soratra izay ataony Isaia amin'ny soratra izay ataony Isaia dia anehoany fa Isaia dia mpaminany
mpaminany zay tena ny foha tokoa tena manao ny asa mpifoazana. Jereo ange ny Isaia toko faha 70, toko faha 70, ny 1:230, ny Isaia toko faha 70, ny 1:230. Mahagaga hoe inona ny tiany Isaia ambara amin'ity tenin'Andriamanitra ity? Inona ny tiany Isaia ho lazaina amin'ity tenin'Andriamanitra ity? Dia ny Isaia toko faha 70, ny 1:230, zay vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: fa izay miandry an' Jehova dia mandroso hery kosa, elatra no hiakarany tahaka ny voromahery, hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra, handeha izy nefa tsy ho reraka. Ny fahavitrihana sy ny fiainana zay ananany olona mifoha miandry an' Jehova, olona nofoazina ka mandray zany asa mpamonjena nataon'Andriamanitra zany. Raha eo amintsika olombelona dia zao ny zavatra mitombo, ary raha fa amin'ny fihetsika rehetra zay atao, raha handeha mafy ianao dia zao tsy maintsy manomboka mandeha aloha, zany hoe amina hafanganam-pandeha kelikely kokoa tahaka ny olona mandeha, zay vao hafanganam-pandeha be dia be mitombotombo kely miazakazaka, ary tsy maintsy mila hafanganam-pandeha sy hery lehibe, zay vao afaka manidina. Zany le izy. Ny hery hoentiko mandeha dia kely kokoa noho ny hery ilaiko hiazakazaha. Ny hery hoentiko manidina dia kely kokoa noho ny hery hoentiko miazakazaka sy mandeha. Fa tsy zany anefa no ataony Isaia hoe mandroso eto, fa manomboka amin'ny manidina dia miazakazaka dia mandeha. Io no mitombo hery, io no mitombo hery. Zay no lazainy Isaia, io no mitombo hery amin'ny Isaia, io no mitombo hery. Ka inona ny tiany Isaia ambara tahaka zany? Tsy tahaka zany ve no fiainany olona mifoha amin'ny hafanam-po amin'ny fotoana zay andraisana ny fifoazana? Hafanam-po. Ary raha tsy misy fanaraha-maso sy fitaizana reny dia indraindray lasa amin'ny hafanam-po diso tafahoatra na ny fanatisma, dia tsy mipetraka lay fanomezam-pahasoavana, tsy mipetraka le hery sy lay am-panahy. Fa amin'ny hafanam-po dia jerena ny olona toa hoe toa mangatsiaka tokoa va sa mandeha mihamatotra, dia io le mihazakazy, ary farany dia mandeha tsara hoe tena ao anatin'ny fahamatorana, tena ao anatin'ny fahamatorana. Isaia any amin'ny taonjato faha 8 alohan'i Jesosy Kristy dia efa mahita zany fiainam-pifoazana zany, efa mahita zany fiainam-pifoazana zany. Ary dia io no hanamafisatsika sy ilazana fa Isaia dia tena mpaminany fifoazana. Ary manerana ny soratra Isaia, sationany reto voalaza eto reto amin'ity zay anorenana ny lahateny eto amin'ny 2:20 ity, sationany tahaka zany ihany koa ny amin'ny ao amin'ny Isaia toko faha 70, fa manerana na ny faneva io dia tena faneva-pifoazana. Isaia fifoazana dia tahaka zay ny amin'ny fifoazana asan'Andriamanitra. Dia matetika ny olo manao hoe fihetsiketsena izy io tsy fihetsiketsena, ny fihetsiketsena na hoe mouvement zany, ary zany matetika dikany olona réveil, mouvement, aleo any fifoazana io dia tazomitsika amin'izay hoe tena hoe fifoazana zay, satria misy riba sy misy zavatra ara-tantara mazava tsara, ka dia aleo tsy adika io fa dia aleo tazomina amin'izay io fifoazana zany. Fa ny réveil tsy mahalaza azy, tsy mahalaza azy. Réveil dia ho ana torimaso tsotra, tsy mahalaza azy zany, tsy mahalaza azy, fa dia fifoazana dia tazomizay. Ny atao mouvement koa tsy asan'olona io ka atao mouvement. Raha asan'olona ny tarehin'olona io dia
azo atao fa avy amin'Andriamanitra io ka tsy mouvement io fa asan'Andriamanitra tsy fihetsiketsehana io tahaka ny fihetsiketsehana rehetra dia zay mahatonga révolution tsy révolution fa fanavaozana fahavelomana zany no entin'ny fifoazana ka dia izay no mipetraka ao amin'ny asan'Andriamanitra dia hanehoako ilay mahamanokana ny herin'Andriamanitra zay miasa amin'ity fifoazana ity tahaka an'izay anehoany Isaia azy teto dia zavatra hitako indray mandeha nisy asa-pifoazana natao tao amin'ny toerana anankiray io ny lehilahy anankiray matanjaka zay ahazo ny fanahy ratsy sady mitazona vy maranitra izy no mandeha torakofotra ny mpiandry rehetra nantsoina aiza ny lehilahy mahery sy ny matanjaka ohatran'izany fa tsy zany nazahoana ny hazona fa antibavy anankiray no nandroso amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy nalemilay marary ranjanana be satria tsy asan'olombelona io fa asan'Andriamanitra dia tanteraka eto ilay ambaran'i Paoly hoe ny heriko dia tanterahana amin'ny fahalemena dia ny fanafoanana ny hery amin'ny maha-olombelona rehetra fa famelana an'Andriamanitra hiasa kosa zany no asan'ny fifoazana io zany no amaritantsika tsotsotra ny amin'ny teny hoe fifoazana eto amin'ny valam-pamaritana zay ataontsika momba izao lahateny izao firenena andeha angikaingana ihany tsika dia tsy hafa fa zavatra mombana vondrom-bahoaka anankiray izay mipetraka amin'ny toerana voafaritra anankiray ary feheziny lalam-panorenana anankiray io farafahakely no maritana ny atao hoe firenena vahoaka vondrom-bahoaka mipetraka amina faritra anankiray voafaritra tsara ohatra ny malagasy mipetraka tsara mifaritra voafaritra anankiray tsara Madagasikara dia manana ny fitsipika sy ny lalam-panorenana hitondrana azy manana ny fitsipika sy ny lalam-panorenana hitondrana azy io no atao hoe firenena io ny firenena zany hoe mazava tsara zany fa fandaminana ara-paritra ny fiarahamonina misy eto amin'izao tontolo zao zany ka dia mivondrona ny vahoaka zay mitovitovy zay mitovy na iray fombafomba mampanao na amin'ny fiteny ary monina mifaritra anankiray ary dia mipetraka amin'ny lalam-panorenana anankiray mety misy famaritana lavalava kokoa raha juridika sy ny namany fa zay dia hoentina hanazavana azy eto amintsika amin'izao lahateny izao ka izay firenena lazaina eto dia tsy hafa fa tena vondron'olona lay olona aloha mahafirenena ny firenena ny olona ao anatiny zany faritra zany fa misy ihany koa faritra izay hipetrahany zany olona izany ary misy ny lalàna izay mifototra amin'ny lalam-panorenana momba izany vahoaka zay didiana sy miombona ao amin'ny faritra anankiray zany dia mahalateny biblika azy ary amin'ny nanantsika ny bokyny Isaia dia hojerentsika fa izary no firenena izay nisehoan'Andriamanitra izary ny firenena izay voalaza ato amin'ny bokyny Isaia ka mahampaminany fifoazana any Isaia ato izary zany zany dia tsy hafa fa ny firenena Israely firenena Israely zay navahan'Andriamanitra manokana teo anivon'ny firenena momby zao tontolo zao ka nanehoan'ny sitrapony fanambarantena koa nataon'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely satria io ny fomban'Andriamanitra io ary io no mampiavaka ny fivavahana kristianina fivavahana zay miankina amin'ny fanambaranten'Andriamanitra fivavahana zay miankina amin'ny fanambarantenan'Andriamanitra zay no mampiavaka ny fivavahana kristianina fa tsy fivavahana takariny sainy olona filozofia zany fa raha sain'olona tsy hatakatra an'Andriamanitra ary na teolojia koa zaka manao teolojia miakatra ianao teolojia zay ankinina amin'ny saina sy ny fahalalana amin'ny hafatarana tsy teolojia ahatan'Andriamanitra zany fa ny teolojia zay alalan'Andriamanitra koa dia ny teolojia midina ka ny fahalalana raisina avy amin'ny fanambarantenan'Andriamanitra Andriamanitra ny manambarantena dia
zay ambarany zay no afantarana azy ary zay ambarany zay no anompoana azy sy vavahana aminy dia raha iresaka amin'ny tsotsotritsika Andriamanitra dia nanambara tena tamin'ny alalan'ny zavaboahary fa saingy rehefa niditra ny fahotana dia simby zany ka ny zavaboahary indray no nataon'olona ho Andriamanitra dia tsy vitan'izany fa miditra koa Andriamanitra amin'ny alalan'ny tantarantsika olombelona ny alalan'ny tantara dia miditra ao izy ary ny faratampony amin'izany moa dia ny fidirany amin'ny izy tonga nofo tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy ka mahatonga antsika ao amin'i Jesosy Kristy no anambarany tena amintsika fa amin'ilay fanambarantena ara-tantara raha dia niditra amin'ity firenena anankiray ity izy ara-tantara dia ny fidy any zanak'Israely izay tsy hafa fa taranaka avy amin'ny Abrahama, Isaka, Jakoba dia zay no nahatonga ny firenena 12 ny firenena Israely. Firenena zay nofidian'Andriamanitra hanehoana ny sitrapony, hampahafantarana ny sitrapony ka niarahany nandeha tao anatin'ny tantarany. Ary raha jerena ny boky Isaia manontolo, dia ny boky Isaia manontolo dia milaza ny fiainana zany firenena zany. Dia amin'ny mahampaminany ny Isaia dia ireto vanim-potoana ireto no amaritana ny fiarahan'Andriamanitra tamin'izany firenena zany, ny fotoana talohan'ny fahababoana, ny fotoana tao anatin'ny fahababoana ary ny fotoana taoriana ny fahababoana. Isaia dia nahita kely ny fotoana mialohan'ny fahababoana, tena hitany ary tena tao anatin'ny fahababoana. Nefa ny soratra nataon'i Isaia dia efa nilaza ny zavatra talohan'ny fahababoana izy, nilaza ny zavatra tao anatin'ny fahababoana izy, ary mbola nilaza koa, nanoratra koa ny zavatra tany aorian'ny fahababoana ary ny fanevantsika dia momba ny zavatra voalaza taty aorian'ny fahababoana. Ka Andriamanitra miditra mitantarany fiainan'ny olona. Reny fahababoana reny zany tsy hoe nandao azy Andriamanitra ka dia teo samirery ny Israely ka dia nibaboiny olona, tsy zany fa misy hevitr'Andriamanitra tao. Na reny zavatra heverinao sarotra hoe misy hevitr'Andriamanitra tao anatin'izany firenena zany. Dia izay Isaia zany dia mpaminany izay tao anatin'ny firenena Israely, ary manokana izy fa tsy mba hoe ololom-poana tao anatin'izany firenena zany, Isaia, fa Isaia dia taranak'andriana izy. Ny rahalahy rainy dia mpanjaka, zanaky amozany rainy, fa dia pirahalahy amina mpanjaka zany, tao anatina taranaka mpanjaka izy. Ary ny toerana nisy azy teo amin'ny fiarahamonina dia olo tany amin'ny tandapa tany izy, olona nanana toerana andraikitra tany amin'ny fitondram-panjakana tany. Ary tsy vitan'izay ihany, fa Isaia tsy dia mba nisan'ireo olona hoe fa tena nahalala ny raha-pitondrana na ara-politika. Satria be dia be amin'ireo zavatra nisy, indrindra fa tamin'ny firenena avaratra, fa zany moa ny zavatra nazo an'Israely rehefa niroso tamin'ny faharatsiana dia nizara roa ny firenena, Joda atsimo sy Israely avaratra. Fa nandravahany Asiriana any Israely avaratra hitany Isaia daholo zany. Isaia ny aina tao anan'ny elanelany taona 570 sy 700 ka hatrany amin'ny 570 sy 800 tany hoany. Niala tao anatin'izany Isaia, tao anatin'izany nanaovany ministera. Fa tena nahalala ny toe-draharaha ara-politika Isaia. Anankiray amin'izany dia rehefa nandrava any Samaria ny fanjakana Siriana, fio ny fanjakana lehibe tamin'izany, ny alohan'ny Babiloniana, ary efa hiditra nomboka hiditra ty Joda ary nanao fahirano any Jerosalema tamin'ny taona 1,700 dia zao nivavaka Isaia, fantatra Isaia daholo, satria reny fanafihana sy tety mpanafihana nataon'ny firenena reny fantatra Isaia daholo, ary nolazainy tamin'ny mpanjaka, zao ny zava-misy, zao ny sitrapon'Andriamanitra eo anatren'izay, zao ny zava-misy, zao ny sitrapon'Andriamanitra.
fa naditra ny mpanjakan'Israely dia tsy ny haino azy fa tamin'ity fotoana anankiray ity dia any amin'ny efa voafahirano Jerosalema nivavaka ny Isaia no tsy naharavan'i Jerosalema fa ny sahavaritaka ny miaramila Asiriana ka tsy nahita ny vavahady hidirana ary dia niverina fotsiny. Ary na dia mbola nianjaka 20 taona taoriana n'izany aza ny mpanjakan'ny Asiria dia tsy mba nanafika tsony any Israely sy Joda izy. Hilazana zany fa Isaia dia mpaminany mpifoazana izay tena niaina ny zava-nisy teo amin'ny fireneny. Zay raha lazaitsika tsotsotra ny amin'ny teny hoe firenena momba ity lahateny ataontsika ity. Dia ahoana ary no isehoany fifamatoram-piainana eo amin'ny fifoazana sy ny firenena arak'izay ambarany lahateny anjarantsika hoe ny fifoazana manoloana ny fiainam-pirenena. Araky ny tantara efa nolazaina teo dia nisy vanim-potoana mazava tsara no nisehoan'ny fifoazana teo amin'ny firenetsika. Ny tao 470 zany dia maneho tsika mazava tsara zany fa vanim-potoana sarotra zany manerana an'izao tontolo zao fa ady lehibe nisy tamin'izany. Taona 700 zany vokatry ny ady lehibe dia mbola nanahirana tamin'izany. Taty amin'ny taona 1700 aty zany koa zavatsarotra koa nisy tamin'izany. Zavatsarotra satra amin'ny ataontsika hoe taty 700 aty. Zany hoe tamin'ireo vanim-potoana rehetra zay nisehoan'ny zavatra sarotra taty teto amin'ny firenena dia io Andriamanitra niasa Andriamanitra teto amin'ny firenena ary tamin'ny alalan'ny fifoazana, tamin'ny alalan'ny famohazana ireo olon'Andriamanitra ireo zay momba ny fifoazana. Fantatsika zany ny zavatsarotra niseho tamin'izany fotoana zany dia Andriamanitra niasa. Ka azo lazaina zany fa ny fifoazana izay asan'Andriamanitra fa tsy asan'olombelona na dia olombelona tokoa ny rahana hanatanteraka sy hanao zany dia fifoazana izay mijery ny fiainan'ny olona ary tsy ny olona tsirairay ihany fa ny fiainan'ny firenena arak'izay voalazany teo. Tahaka ny niseho tany amin'ny andron'ny Isaia dia toe-javatra ara-politika nanahirana ihany niseho tamin'ireny ady lehibe reny zay azo lazainao fotoana nidiran'ny fifoazana taty ihany koa. Fa raha tena jerena ny asan'ny fifoazana dia eo amin'ny lafiny sosialy, zany hoe ny fiainan'ny olona andavanandro mihitsy no iasana. Io dia mampahatsiaro antsika ary ilazanantsika ny fiforoanany atao hoe toby. Satria ny fifoazana amin'ireo toerana zay nanehoana ny asan'Andriamanitra ka namohoazy an'ireo ray aman-dreny mpifoazana ireo dia natsangana tamin'ireo ny toby. Ary ny toby dia natao handraisana ny olona, hikarakarana ny olona, hanasitranana ny olona, hanafana ny olona amin'ny fatorana sy ny toe-pahafatesana misy azy rehetrarehetra, na ara-batana zany, na ara-tsaina zany, na ara-panahy. Fampiatranoana olona amin'ny toerana anankiray izay hikarakarana azy mba hanalana azy amin'ny toe-pahafatesana misy azy ka hanomezana azy fiainana. Zany no tena asa isehoany fifoazana. Ka ny fifoazana ary dia tsy zavatra ataontsika hoe zavatra kisendrasendra. Raha ataontsika hoe amin'ny fomba mahagaga sy amin'ny fomba manokana sy amin'ny fomba tsy napoizina, raha manjoy ny tantara atsika no isehoany tamin'ireo olona ireo, tamin'ireo ray aman-dreny ara-panahy ireo, fa tena asan'Andriamanitra izay mikendry fahavelomana, fananganana, famohazana avy amin'ny maty ny firenena. Ka dia tsy gaga sika
raha mahita ny asan'ny fifoazana zay miainga amin'ny toby, miainga amin'ny toby. Ary ny toby dia toerana zay natao hanaovana ny asa, ho fohy be ny asan'ny fifoazana, hikarakarana ny olona amin'ny lafiny ara-tsosialy. Ary tsy ny olona amin'ny lafiny ara-mahasosialy asiana, fa indrindra koa eo amin'ny lafiny ara-panahy. Zany dia iverenantsika ihany koa amin'ny tenin'Andriamanitra amin'ny Isaia zay fototra iorenana fa ny firenen'i Israely na dia firenena efa taty an-tany amin'ny maha firenena voafidy azy dia manana double citoyenneté le olona tao, satria sady ety an-tany izy dia misy an'ireo fanjakà na maro, io moa safidiny nataony io, fa raha ny tena marina ny teokrasia dia Andriamanitra ny mpanjaka, ny fizy ny safidy hanana mpanjaka, ka dia ety an-tany izy fa maneho ihany koa ny fanjakan'Andriamanitra, zany fanjakan'Israely zany. Dia tahaka zany ihany koa ny fifoazana eo amin'ny fisiany, eo amin'ny fiangonana. Eo tahaka zany koa ny olon'ny fifoazana dia sady olom-pirenena izy, ny olon'ny fanjakan'Andriamanitra, olon'ny fanjakan'Andriamanitra, ka miasa ho amin'izany fanjakan'Andriamanitra zany, nefa dia maneho zany asa zany koa eo amin'ny maha olom-pirenena azy, ka mandray an-tanana ny raharaha ara-tsosialy. Arak'izay efa nambara teo dia ny amin'ny lafiny fitoriana ny teny, satria zay moa ny misiona ny fiangonana, zay ny mahafiangonana ny fiangonana, zay ny mahafifoazana ny fifoazana, milaza ny asan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teny, ka dia io ny voalohany zavatra amin'ny asan'Andriamanitra mba hampianarana ny olona, hampahafantarana ny olona ny lalam-pamonjena, ary hampahafantarana ny olona ihany koa ny fiarahamonina misy samy amin'izao tontolo izao. Ka ny fifoazana zany dia manana citoyenneté anankiroa, dia ny maha olom-pirenena azy sy ny maha olon'ny fanjakan'Andriamanitra azy, dia samy ananany andraikitra sy samy tompona andraikitra amin'izany izy. Ka dia zany no ahitantsika, na dia efa misy aza ny tompom-panjakana mikarakara ny olona salama tsitsa, dia manana ny tompontsika, manana ny hanaovana ny asa-pifoazana. Ary zany koa no mahatonga ny fifoazana tsy miasa manao amin'ny teny ihany, fa manao ny asa diakonaly koa, ka arahin'asa izany asa ataony izany. Fa ny fifoazana tahaka ny mahafifoazana mpaminany fifoazana ny Isaia, dia ny fifoazana koa natao hijoro indrindra amin'ny fotoana zay andalovan'ny firenena zavatsarotra. Ty zany dia maneho fahasarotana lehibe ihany ty vanim-potoana ny fiboana sy ny fepetra arahana amin'ity fahamiana ara-pahasalamana ity, satria raha ny tena marina ny fiangonana sy ny fifoazana ny fanasitrana, ka tokony ho heverina ary tokony ho jerena izany vocation, izany mahizy azy ny fiangonana, izany mahizy azy ny fifoazana zany eo anatreny ty zavatra ty, mba azahoany manao ny asa, fa fanafody ny fiangonana, fanasitranana ny fiangonana, ny fifoazana, fanafahana amin'ny fahafatesana, tsy ny aretina fotsiny, fa hatramin'ny fahafatesana zay vokatra zany aretina zany amin'ny lafiny rehetra rehetra. Ka dia tena vanim-potoana tokony fampieritrretana antsika zao, fa amin'izao indrindra ny tokony hijoroan'ny fifoazana, amin'izao indrindra ny tokony hanomezana malalaka ny fiangonana hiasa, fa fanasitranana ny fiangonana, fahavelomana ny fiangonana. Ary amin'izao indrindra no tena tian'Andriamanitra hanehoany asan'ny fifoazana eo amin'ny fiangonana. Ka zao ary, na dia tapenana aza ny vavantsika ho fiarovana amin'izay fiparitany arety mandoza na ny fanaparitatsika ny arety mandoza koa, aoka ny feo tsy ho voatapina, fa aoka hiteny, aoka hiresaka, aoka hilaza, ary na dia eo azy ireo fepetra samy hafa, dia aoka hisy ny fomba tahaka izao ataontsika zao, hahazahoana manasitrana, hahazahoana maneho ny asan'ny fifoazana, dia ny fifoazana zay manangana amin'ny maty sy mampijoro ho amin'ny fahavelomana, ka
mahatanteraka ny tenin'Andriamanitra izay anorenana ny lahatenitsika izay anorenana ny lahatenitsika ka ilazana fa fananganana ny maty ho velona indray ny olona izay efa maty ny fahatiny oloko hitsangana koa mifoaza zay sy miobia hianareo izay mandry ao amin'ny vovoka fa ny andonao dia tahaka ny andony fahazavana ary ny tany hiteraka ny maty indrindra fa ny faneva izay nomena am'izao faneva izao hoe mitsangana ary fifoazana manatiky zao raha mahazo ny fireneny zao manatiky zao raha mahazo ny firaisampireneny zao satria tsy eto Madagasikara zao fa ao amin'ny fifoazana no misy ny fahazavana ao ny sehoan'ny voninahitr'Andriamanitra zay efa miposaka ary ao no hitondra fanasitranana sy fanafana ary fananganana amin'ny maty eo anatrehan'izao zava-mandozy izao voninahitra ny eho an'Andriamanitra raha izanaka fanahy zay fahazy hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay mbola hivavaka isika dia mbola manome voninahitra anao zahay Andriamanitra rainayo fa ianao tompon'ny fiainana dia ny fiainana zay mandresy ny fahafatesana mandalo ny aloko ny fahafatesana zao tontolo zao amin'ity valana retiny ity dia aoka ane tsy ho tapina an'izany ny teninao ary ny fifoazana ane no hampifoha sy hanangana ny maty rehetra hisehoan'ny voninahitra ao ka handraisan'ny olona rehetra ny famonjena amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo amen. Iary vavaka isika rehetra misaotranao zahay Jesosy amin'ity androny io ty nampisehonao fa ianao tokoa ny tompony zavatra rehetra ary ianao ny tomponaina ianao ny mpanisa sy mpandahatra ny andro iainan'ny olona tsirairay avy ianao ny fanomboana ary ianao ny fiafarana efa nomen'Andriamanitra raha ianao ny fahefana rehetra ety tany ka hatrany an-danitra ary nasehonao amin'ny fiainanay mandaha ankehitriny izany mamindrafo aminay ary mamelà ny elokay ry Jesosy Kristy tompo masoandronaina o azavao ny fiainanay ary ahitanay fa tena ao aminao no misy ny fahavelomana
velona ianao dia velona izahay. Nandresy ny fahafatesany ianao dia mandresy ny fahafatesany izahay. Ianao izay fiainana ny tompon'ny teny, ary aminao ny teny dia tonga nofo, ary amin'ny alalanao, miaraka aminao, aho aminao, ary ianao ao anatinay. Izany koa no hataterahany zavatra rehetra momba ny fiainana mandrakizay atao anatinay sy amin'ny fiainanay. Jesosy Kristy Tompo, tantany mandrakariva izahay. Jesosy Kristy Tompo, andraso izahay, fa ianao ny mpiandro tsara, ary izay olona fiandronao, ary olonao dia tena olonao marina tokoa. Maty ho anay ianao, nitsangana ho anay ianao, mivavaka ho anay ianao eo tanakavanan'Andriamanitra ray, ary mpiantoka azo antoka ianao. Jesosy io, tokony hitanteraka ianao. Mangataka anao ary, aza miala aminay, ary raha te hiala aminao zay dia fikiro, tazomy mafy. Fa izay raha teo tsy mahatazona anao, izay raha teo tsy mahafikitra aminao, izay raha teo tsy manana izay mahamendrika anay eo anoloanao. Fa ianao Kristy, ianao no mahay manao ny zavatra rehetra, ianao no mitady ny very, ary nasehonao tsara ny masarobidy anay eo anatrehanao. Fa raha misy 750 izay tsy very fa ao anaty vala, fa ny anankiray ny very, dia misahirana ianao mitady an'ilay anankiray very, fa tsy miteny manao hoe efa mba manana 750 ka izay anankiray very ve maninona, raha mandeha mitady an'iny aho so mbola mitombo koa ny very. Tsy manao zany ianao Jesosy, tsy manao zany ianao, fa indro anao fa mitady ny very, ary tena tokona izany. Ianao Jesosy no tanana mpamatsy anay, ianao Jesosy no tanana mpamalavala anay, ianao Jesosy no tanana mpitantana anay, ary ny sainao no sain-dalina mihevitra izay mahasoa anay, ary ny fiheveranao dia fiainana, ary fiainana mandrakizay. Koa avia Tompo, mitenena ianao ilay tenin'ny fiainana, ary ataovy tena tonga nofo eo amin'ny fiainanay izany teninao izany, amin'ny anaranao ry Jesosy Kristy avy any Nazareta no angatana izany. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay anjarantsika amin'ny andro ny riavana malala dia ho hitantsika amin'ny filazan-tsaramasina nosoratan'ny Jaona. Jaona 2:20, manomboka amin'ny 5:15 ary mifarana amin'ny 9:30. Jaona 2:20, manomboka amin'ny 5:30 ary miafara amin'ny 9:30. Rehefa hitantsika dia rahantsika mamaky eo am-pitsanganana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Dia ho Jesosy taminy, mbola kely ihany no hitoerany mazava aminareo, mandehana raha mbola manana ny mazava ianareo, mba tsy hahatratra anareo ny maizina, fa izay mandeha amin'ny maizina dia tsy mahalala izay aleny. Raha mbola manana ny mazava ianareo dia minoa ny mazava mba ho tonga zanaky ny mazava. Amen. Ray masina ho manamasinana amin'ny teninao, fa ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala, ho aminao reny amin'ny fahasavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Zao tenin'Andriamanitra zao ry havana, dia tenin'Andriamanitra izay tena milaza amintsika fa Jesosy Kristy Tompo no fahazavana ho antsika. Jesosy Kristy Tompo no masoandronaina ho antsika. Jesosy Kristy Tompo no andro izay maharesy ny maizina, ary Jesosy Kristy Tompo ao aminy, amin'ny alalany, ary miaraka aminy maharabaky teny, ny teny ao amin'ny Genesisy manao hoe ary nisy hariva ary nisy maraina. Tsy ny hariva no nanana ny tenin'ny farany fa ny maraina, tsy ny maizina no manana ny tenin'ny farany fa ny mazava, ary tsy ny maizina no manapaka
fa ny mazava no manapaka Jesosy no manapaka Jesosy no tompon'ny fiainanao Jesosy no tena maty ho anao Jesosy no nitsangana ho anao ary zany Jesosy zany no mampisy ny fanantenana eo aminao hoy Paoly apôstôly reto telo reto no mitoetra ny finoana ny fanantenana ny fitiavana fa ny fitiavana no lehibe indrindra amindreo nahoana ny fitiavana no lehibe indrindra amindreo satria raha tsy misy ny fitiavana tsy misy ny finoana satria raha tsy misy ny fitiavana tsy misy ny fanantenana ao amin'ny fitiavana ny orenan'ny fiainana ary ao amin'ny fitiavana ny orenan'ny aina Andriamanitra dia fitiavana zany maandriamanitra n'Andriamanitra ary satria Andriamanitra dia fitiavana dia tianao izy ary manome finoana anao izy mampanantena anao izy ary manokatra vavady lanitra sy faravody lanitra vaovao eo aminao zany no maha Jesosy an Jesosy ko miondrika ve ianao no ny avesatry ny fiainana miondrika ve ianao no ny adi-piainana sahiran-tsaina sy reraka va ianao no ny valanaretina no ny zavatra maro izay mianjandy aminao Jesosy dia niteny manao hoe avia makanisa ty amiko ianareo mavesatretina ianareo miasa fatratra ianareo miadi-tsaina zany no nataon Jesosy raha ohatra ianao ry havana mandinika ny filazantsara ilazanandreo fagagana rehetra nataon Jesosy tsy mba misy zavatra sy asa ary teny nataon Jesosy nataoko sendrasendra na natao tamin'ny fomba tsy nampoizina tsy misy zany fa mafitiavana azy Andriamanitra zay iorenan'ny finoana sy iorenan'ny fanantenana azy Andriamanitra zay mazava mahita mihoatra lavitra no hitan'ny mason'ny olombelona satria mason'Andriamanitra no mijery na dia ao anatin'ny tenany olombelona ary izy fa tena olombelona ten'Andriamanitra izy mahalala ny enta-mavesatra ny olombelona mahalala ny adatrehan'ny olombelona nefa ko Andriamanitra zay tsy mandao fa eo akaiky eo mandrakariva ny olona no mety mandao fa tsy Jesosy tsy mety mandao naoviana dia jereo reo fahagagana misy boka amoron-dalana miala avy any amin'ny alehan'i Jesosy dia manitsy amin'izany boky zany avy amin'ny tanàna samihafa no tonga amin'ilay boka misy jamba eo amoron-dalana miala avy any amin'ny tanàna hafan'i Jesosy dia manitsy eo amin'ilay jamba eny misy olona zay vehivavy mpitondran-tena maty zanaka lahy tokana nandeha avy any amin'ny alehan'i Jesosy dia mifanena tena ny fananian'i Jesosy ny nifanena tamin'ity vehivavy mpitondran-tena ity zay maty zanaka lahy tokana dia natsangany zany zanan'lahy tokana izany ary reo fagagana rehetra dia toy izany daholo zany ny fomba nanadiovan'ny boka zany ny fomba nampahiratiny n'ilay jamba ary nyle manrary paralysisa zay ela be teo moron-drano aza tsika sendrasendra ny natongavan'i Jesosy tao jereo tsara adinio tsara ny valiteny zay nataon'ilay marary ny paralysisa rehefa niteny Jesosy hoe tsangana be taony fandrinao dia hoana ny valiteniny efa mba ela hiany aho no niezaka andeha moron-drano kanefa raha mbola tsy tonga teo akory aho dia nefa nisosoka olona ao anatin'ny famoiza-po olona ao anatin'ny vesatry ny akiviana indro Jesosy tonga ara-potoana eo amin'izany olona zany ary nanasitrana azy tsara ary Lazarosy zay mitoko faraka ambin'ny folo amin'ity filazantsara ny jaona ity ary ny anjarantsika ny roany dia mitoko faharoa ambin'ny folo ahoana ny amin'ny Lazarosy tsy tonga ara-potoana ve Jesosy mety miteny ianao hoe tsy tonga ara-potoana izy satria efa maty farana Lazarosy zay izy vao tonga fijerinao izany amin'ny valanaretina tahaka izao dia maro no miteny manao hoe aza ihany zao Jesosy zao efa firy volana zay firy ny maty aza ihany zao Jesosy zao fihevitsika olombelona izay
fa ny fotoanan'Andriamanitra dia fotoana tena matipaika, ary ny toerana zay itoeran'Andriamanitra zay hatongavan'Andriamanitra dia toerana tena matipaika. Amin'ny fotoana zay efa tsy nananany Marta sy Maria fa nantenany intsony izy no tonga. Ka rehefa nytena izy nanao hoe aiza ny nandevenana ho azy, tena maly izy amin'ny raha vavy. Na ny anankiray ny teny hoe efa efarana zay tompoko, nefa nepasana izy, efa maimbo izy. Dia ho Jesosy, tsy mino va ianao fa izao ny fananganana ny maty sy fiainana, zay mino ahy na dia maty azy dia ho velona indray, ary zay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Fahazavana tonga amin'ny fotoana zay mahamaizina ny andro. Fahazavana tonga amin'ny fotoana zay tsy ahitana masoandro mihiratra. Fahazavana tonga amin'ny fotoana zay mahakivy Jesosy Kristy Tompo. Zany ny zavatra nitranga. Fahazavana tonga raha-potoana izy amin'ny toerana sy amin'ny fotoana. Zay no izy amin'ny toerana sy amin'ny fotoana. Ary rehefa nosokafana tokoa ny varavara-pasana, inona nitranga? Navoaka ny Jesosy tamin'ny teny anankiray Lazarosy mitany hoe ry Lazarosy mivoa. Dia nivoaka tao Lazarosy. Ny mivoaka tao Lazarosy. Jesosy no mazava mampahitantsika ny fitiavan'Andriamanitra. Jesosy no mazava hatsapantsika zany fitiavan'Andriamanitra izany. Jesosy no mazava hahitanao ny tanan'Andriamanitra midona eo amin'ny fonao, midona eo amin'ny sainao, ary mandresy lahatra anao. Zany Jesosy Kristy Tompo izany. Zany maha Jesosy azy. Ry havana, valanaretina ny andro, ary sahiran-tsaina ny maro, tena sahiran-tsaina ny maro. Aza ihany zao Andriamanitra izao, misy aza manome tsinany zao Jesosy zao, misy aza manome tsiny ny fiangonana, misy aza manome tsiny ny fanjakana eo anatin'izao valanaretina izao. Dia nitadiaviny sasany dia ny hoe voay ny fiangonana e, voay ny fiangonana e. Fa nga ny trano mahafiangonana ny fiangonana. Ianao vita batisa, ianao vita batemy no ankohonan'Andriamanitra. Ary tsy ny fidirana any am-piangonana Alahady, Alatsinainy, Talata, Alarobia, Lakamisy, Zoma, Sabotsy, tsy izany natao hoe kristianina aminao. Fa le maha kristianina anao dia ny tenin Jesosy, minoa ny mazava mba ho zanaky ny mazava. Zay ny maha kristianina anao, ny mazava. Ary ahoana ny mazava? Ny ataony mazava, tsy mitsinjo ny anivelany aloha, fa mitsinjo sy mijery ny ato anatinao. Zay ny ataony mazava voalohany. Ary zay ny tenenan'i Jesosy hoe tazomy mazava, dia mbola manana mazava ianareo. Fa kely sisa no hanananareo ny mazava. Fa tsy manana mazava dia mandeha maizina. Ny mazava lazain'i Jesosy eto dia Jesosy zay mitaratra eo aminao. Ary efa tarafin'i Jesosy ianao, tarafin' le tenin'Andriamanitra tonga nofo ianao, dia ny hitanao voalohany tsy ny hafa, fa ny hitanao voalohany dia ny tenanao. Io no hitanao voalohany, ny tenanao. Io no hitanao voalohany, ny tenanao. Betsaka ny manamaso, fa ny hafa no hitany, fa tsy ny tenany. Betsaka ny mitory, ny hafa ny toriny, fa tsy ny tenany. Betsaka ny mitaona olona ho an'i Jesosy, fa ny tenany tsy tomony ho an'i Jesosy Kristy Tompo, fa arato fotsiny. Ary ny arato rehefa tsy ilaina intsony, apetraka eny amoron-drano na hantona eny am-panatonana. Betsaka ny manao zany. Betsaka ny manao zany. Ny ataony mazava voalohany dia ny mampiaiky anao, fa tsy manana fahazavana ianao, fa ao anatin'ny fahamaizinana. Zany ny fiainanao. Ao anatin'ny fahamaizinana, io ny fiainanao. Zay no asan'ny mazava voalohany. Tsy misy Jesosy matanjaka, tsy misy fanahy masina mahatonga ny tenanao ho tempolo ny fanahy masina. Misy ny miaro tena, misy ny milaza hoe mbola olombelona ihany mandia tany ka mety ho solafaka, miloloha lanitra ka mety ho lena.
dia mialokaloka ao anatin'izany fahalemena izany. Misy indray ny mijery ny hafa, ry anina aza toy izaoko, ry anina aza toy izaoko, reny aza toy izaoko, amin'ny laharana eo amin'ny fiarahamoniny fiangonana, laharana eo amin'ny fitondranao am-piangonana, dia ny lehibe zay manana fahalemena no atao fialan-tsiny mba hitoerana ao anatin'ny fialan-tsiny. Ny namana maro anisa zay manana fahalemena no atao fialan-tsiny hitoerana ao anatin'ny fahalemena. Haka ny maro manaoka, ary fomba antsika gasy io, fomba antsika klemantsika io, rehefa betsaka ny manao n'ilay izy dia izao tsy disony zany satria betsaka ny manao. Ary io ny fahalemeny demokrasia. Rehefa betsaka ny manota fahotana anankiray, rehefa betsaka ny mitoetra amin'ny toerana ratsy anankiray, betsaka ny manana fahalemena amin'ny anankiray, dia mirotsaka amin'iny daholo ny maro. Atao fahalemena ny fiainana, mipetraka ao anatin'ny maizina, ny ampahazavan'i Kristy anao, dia ny ampifanatrehany anao amin'ny hazo fijaliany. Maty ho anao izy, ny jaly ho anao izy, ny solo eloko anao izy, ary natao ota no ny aminao izy. Ka na dia nyray ny azany dia ny tenanao hoe tsy fantatro ianao, dia nitaraina Jesosy, raha io nahoana ianao ny demandao ho ahy, noho ny aminao no nandao zany ray an' Jesosy Kristy Tompo, noho ny aminao no tsy nahafantarany ray intsony ny zanany, satria ina izy iza no hitany teo ambony hazo fijaliana, ianao no hitany teo ambony hazo fijaliana. Ary dia izay indrindra nahatonga azy rindro ny zanak'Andriamanitra zay manala ny fahotany zao tontolo izao. Ry Jaona Batisa, mpanao batisa, nanondro azy, indro ny zanak'Andriamanitra. Koa inona ary ny tokony ataonao? Araka ny teny amin'ny apôstôly, ny asan'ny apôstôly manao hoe inona ary ny tokony ataonay? Minoa ny mazava, mibebaha. Zay ny finoana ny mazava, mibebaha, miekeheloka fa mazava, fa ao anatin'ny maizina ianao ka mila ny mazava, miekeheloka. Aza ny hafa no ataonao fialan-tsiny, ny tenanao aloha, ny tenanao aloha. Misy ane tena maky hitsikera ny hafa, misy ane tena maky hanabatibaty ny hafa, misy ane tena maky hiafina ao ambadiky ny fahalemen'ny hafa. Ary na dia zay heveriny hoe lasa aloha indrindra eo amin'ny fanarahana ny Kristy aza, misy tena maika mitsikera sy manaratsy ary manandravany ireny mba ahafahany mitoetra amin'ny toetra ratsiny. Ry havana malala, mibebaha dia mbola entiny mazava, mibebaha dia mbola akaiky anao ny mazava, mibebaha mba hafantaranao ny toerana misy anao, ampifanatreo amin'ny Jesosy Kristy Tompo miantona amin'ny hazo fijaliana ny fiainanao, ampifanatreo an'izany. Raha tsy hainao zany hoe ampifanatreo, dia angatao Jesosy, mitsatoa ny loko anao Jesosy, matombo ny hazo fijaliana ho tena fanavotana, mitsatoa ny loko anao Jesosy, angatao zany. Dia hitsatoka ny lohanao Jesosy amin'izao fotoana izao, ary ny fahitanao azy miantona ambony hazo fijaliana noho ny aminao, ny fahitanao azy miantona ambony hazo fijaliana ny solo eloko anao mba tsy havery anao any amin'ny aloafo. Fa raha tsy teo Jesosy dia efa fanjakany maizina ianao, raha tsy teo Jesosy dia efa very any amin'ny maizina ianao. Ry havana, mba tonga ao anatin'ny sainao moa ny hoe firifiry ny olona zay tovy taona aminao no tsy eo intsony, firifiry ny olona zay ambany taona ny aminao no tsy eo intsony. Fa nahoana no hianao no eo mbola eo ankehitriny, mbola eto ambony tany ankehitriny? Dia satria fialanenina ataon'i Jesosy aminao zany. Ianao lay aviavy zay nitenenan'le tompony manao hoe avelao ihany izy, mbola asiana zezika, mbola amboarina, hialanenina aminy aho. Fialaneniny Jesosy aminao izao.
fialanen'i Jesosy aminao izao, mbola hitan'ny masonao ny masoandro miposaka vao maraina, ary mbola hitan'ny fanahinao sy ny finoanao an' Jesosy zay masoandro naina, mbola fialanenina aminao zao koa mibebaha, fa zay ny tediavin'i Jesosy, zay ny tediavin'i Jesosy, zay ny namelany anao, hahitanao ny mazava, mibebaha, manatona azy, mitenena tahaka amin'ny Petera manao hoe mela amiko ianao, fampanota aho, tsy mendrika aho, mitenena tahaka ny ilay mpamory etra zay nampiditra an' Jesosy tao an-tranony Zakaiosy ka miteny hoe am'izao sisy izao dia tsy hanao intsony aho, fa zay rehetra nangalariko dia averiko mipito eny, am'izay rehetra nanaovako izany. Fotoana fibebahana izao ry havana, fotoana fibebahana izao, valanaretina, firiny efa lasa, ny ray aman-dreny everitsika olo-masina efa lasa, ny olona mitovy taona amintsika efa lasa, ny olona ambany taona amintsika efa lasa, ianao sy ny tenako mbola tsy lasa. Inona nahatonga izany? Fialanenina, mba hitanao ny mazava, mba hinonao ny mazava, zany no antony. Fa tsy hahatongana mitsikera na iza na fanjakana, na fiangonana, na olo-kafa, fa ny tenanao no dinio, ny tenanao no dinio, zany ho izy, ny tenanao no dinio. Ary amin'ny maha-kristianina anao, amin'ny mampanompon'Andriamanitra anao, rehefa nibebaka ianao dia ampibebaoko ny hafa, mitaraina koa ho an'ny hafa, fa mpisorona eo anatrehan'Andriamanitra isika amin'ny alalan'ny batisa masina. Tsaroana heto ilay tantara mahafinaritra nitranga tamin'ny Abrahama, tonga ny anjelan'i Jehova tonga teo aminy dia niraisiny Abrahama tsara, ary dia rehefa vita mifandraisam-bahiny dia niteny reto anjelina na hoe ho an'ny Sodoma sy Gomora izahay andrava izany toerana izany. Nitarainy Abrahama, raha mba misy tahak'izao re avelao heloko izy, eny raha misy tahak'izany ny hisao ho reto anjely reto hamela heloko azy Andriamanitra. Dia nampidininy Abrahama hatramin'ilay isa, hatramin'ny isa farany ambany indrindra, dia hoy reto olona reto, raha misy an'izany dia tsy ho ravana Sodoma sy Gomora. Mampieritreritra io tamin'ny andron'ny Abrahama, fa amin'ny androntsika inona ary no adidinao sy andraikitrao raha nandray an' Jesosy mariny ianao, raha nahazo fibebahana mariny ianao, raha nahazo famelan-keloka mariny ianao, ino no andraikitrao? Ny mifona mba tsy andravana ny hafa, ny mifona mba tsy andravana ny hafa. Hadidinao zay, hadiditsika zay, hadiditsika rehetra zay mifona mba tsy andravana ny hafa, satria zay natao hoe mazava, zay natao hoe miaina ao anatin'ny mazava, zay natao hoe miaina le tenin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana manao hoe mamelany helony fa tsy fantany izay ataony. Mifona ho an'ny hafa, mifona ho an'ny hafa, mifona ho an'ny firenena, mitomany ho an'ny firenena, mibebaka ho an'ny firenena. Atsy hoe firenena rafitra, atsy hoe fiangonana rafitra, zany no ifonanao sy bebanao, fa ny tsirairay avy, fa ny tsirairay avy ao amin'ny kristianina, tsirairay avy ao amin'ny firenena, zany no ibebana, zany no ifonana amin'Andriamanitra, zany no izy ry havana, zany no ifonana ho an'Andriamanitra, eo anatrehan'Andriamanitra. Mifona hatramin'ny olona any anaty ala any ka hatramin'ny olona any an-drenivohitra any, mifona hatramin'ny mpitondra boribory tany any ka hatramin'ny président de république sy ny premier ministre ny gouvernement sy ireo ambaratonga mpahefana rehetra. Mifona ho an'izany isika, mifona ho an'izany isika, mba hiverenany maro eo amin'i Jesosy Kristy Tompo, mba hiverenany maro eo amin'i Jesosy Kristy Tompo. Mifona koa tsika ho an'ny fiangonana, tsy ny rafitra, fa ny olona tsirairay ao amin'ny fiangonana
mifona ho an'izany isika mba hiverenany maro ao amin'i Jesosy Kristy Tompo. Ary indrindra moa raha ohatra ianao ny men'Andriamanitra andraikitra eo amin'ny fiangonana, mpiandry, pastora, katekista, diakona, eny lehibe na sampana na komitiny sampana, zao no ho izy mba nifona ho an'ny tsirairay avy izay nametranao tanana hatramin'izay vahianao, mba nifona ho an'ny tsirairay avy izay nitorianao ny tenin'Andriamanitra hatramin'izay vahianao, mba nifona ho an'ny tsirairay avy izay nizaranao ny sakramenta hatramin'izay vahianao, mba nifona ho an'ny tsirairay avy izay niara-niditra an'io varavaram-piangonana io niaraka taminao fa ianao hatramin'izay. Eny, mba nifona ho an'ny mpiray sampana aminao vahianao, mba nifona ho an'ny olona entinao vahianao. Zany rehetra zany ry havana, zany rehetra zany ry havana no asa nataon'ny Abrahama tamin'ireto olona rehetra, ary zany rehetra zany koa ny asa asain'Andriamanitra ataonao eo amin'ny manodidina anao. Fa izay no nataon'i Jesosy tombony azo fijaliana, ilay mazava Jesosy izay no nataony mamelany helony fa tsy fantany izay ataony, mamelany helony fa tsy fantany izay ataony, mifona amin'izany Jesosy Kristy Tompo. Ary zany rehetra zany tsy tonga raha tsy nisy nitokantrano, zany rehetra zany tsy tonga raha tsy nisy nitokantrano. Ry ray mpianakaviano, ry renim-pianakaviano, ry zoky ny jaza ao an-trano, mba nifona ho an'ny ankohonanao vahianao, mba nifona ho an'ny zanakao vahianao, mba nifona ho an'ny zandrinao vahianao. Zany ny tadiavin'i Jesosy, ary zany no hibebahantsika amin'izao fotoana izao, zany no andatsahantsika ny ranomaso amin'izao fotoana izao, satria Jesosy ilay mazava no mitarika antsika ho amin'izany lalana izany. Izy no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Izy ilay mazava no tokontsika amin'izany zavatra. Izy ilay mazava no tena tokontsika amin'izany rehetrarehetra izany. Ary izay ny maha-kristianina antsika, izay ny maha-kristianina antsika, izay ny matompona andraikitra antsika amin'ny rehetra izay manodidina antsika. Amba tompona andraikitra anao, movahy anao, nifona ho an'ireo rehetra andraikitra rehetra napetraka Jesosy teo an-tsorokao. Raha mpitondra sinody ianao, mova nifona ho an'ny sinody anao. Raha mpitondra filiovana ianao, mova nifona ho an'ny filiovana nentinao. Raha mpitondra fiangonana ianao, mova nifona ho an'ny fiangonana entinao. Zany rehetra zany ry havana no tena diditsika, fa izay no nataon'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Jesosy ilay fahazavana nifona ho an'ny rehetra. Ary tsy vitan'izany ihany, fa raha ao anatin'ny sampana ianao, mova nifona ho an'ny sampana izay misy anao. Raha ao anatin'ny komity ianao, mova nifona ho an'ny komity izay entinao. Zany rehetrarehetra zany ry havana mampazava antsika. Izay no mampazava antsika, satria miaina ao anatin'ny fahazavana isika. Isika aloha mifona sy ao anatin'ny fibebahana, zay tsika vao mifona sy mitondra ny rehetra ao amin'ilay mazava dia ao amin'i Jesosy Kristy Tompo. Ary tsy vitan'izany ihany, fa maharay aman-dreny sy zanaka, amin'ny mazoky sy zandry, amin'ny madada sy neny ao anatin'izany atao hoe fianakaviana izany. Ray aman-dreny io, ray mpianakaviana, renim-pianakaviana, mova mifona ho an'ny zanaka ho isan'andro ianao. Ry zokin-jaza, mova mifona ho an'ny zandrin-jaza ao amin'ny tokantranonao vahy ianao. Zany rehetra zany no tadiavan'i Jesosy antsika ho fahazavana, fa ianao no fahazavana mifona ho an'ny hafa. Fa izay no nataon'ny Abrahama, nifona ho an'ny Sodoma sy Gomora. Lazany hoe rainy mino izy, zany hoe ny lalakaleny no andehany any mino rehetra. Jesosy mbola namerina fizo ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Ny nataon'i Jesosy zany ny lalakale rehetra. Ry havano, fotoana fibebahana izao, fotoana fibebahana izao, ary fotoana fitondrano amin'ny fiainanao eo amin'i Jesosy Kristy Tompo ianao.
Ary ianao ny fahazavana arahany maro avy ety afara. Koa raha nisy olona ny taominao ao anatin'ny faratsiana, ao anatin'ny fahotana, tamin'ny alalanao ny nandrama fahotana vaovao, na tamin'ny alalanao ny vamaky azy, nampiletika azy ao anatin'izany fahazaran-dratsy izany, fotoana fibebana izao. Tsarovy izany, fotoana fibebana izao. Ivelanao amin'izany maizina izany, handiananao amin'ny mazava tanteraka. Izany ho izy, handiananao amin'ny mazava tanteraka. Ary raha misy olona zay tafitohina ny amin'ny toetranao na ny fombanao fa milaza ny tenanao ho mazava ianao, ka azo ny zavatra paritakao asany maizina, fotoana fibebana izao. Angatanao amin'i Jesosy mba teny toeranao ao anatin'ny mazava. Ary nambarantsika teo aloha, ina zany mitoetra ao anatin'ny mazava, mitoetra ao anatin'ny fitiavana. Fa Jesosy no tena fitiavana. Inona ny fitiavana nasoloky Jesosy? Ny marary nosotraniny, ny jamba napairatiny, ny boka no dioviny, ary ny malahelo ny torian'ny filazantsara. Zany natao mandeha amin'ny mazava. Ary zay ny tendiavan'i Jesosy aminao, handeha amin'ny mazava. Angatao ary Jesosy Kristy Tompo, hahatonga anao ho tena mazava. Le mazava tsy apetraka any ambany farafara, fa le mazava apetraka fivoatrano mba hampahita ny mazava ny olona rehetra. Misy mako ry havana, mazava izy. Fa rehefa voan'ny fiarahamonina maizina izy, dia tonga maizina miaraka amin'ilay fiarahamonina. Rehefa miaraka amin'ny namana maizina izy, dia tonga maizina miaraka amin'ilay namana. Fa rehefa voan'ilay samy mazava izy, dia tonga mazava mamirapiratra, mihoatra noho ny hafa aza. Haintsika loatra malagasy ny manao kilalaony fitsipika ny fiarahamonina. Haintsika loatra manao milalaony fitsipika ny fiarahamonina, miaraka miambolambo dia ambolambo. Zay ny haintsika loatra, miaraka amin'ny Jesosy. Tsy toy izany. Miaraka amin'ny Jesosy, tsy toy izany. Fa mazava eo fovoan'ny maizina, mazava eo fovoan'ny mazava, mazava na katakonana na kariary, mazava na misy mahita na tsy misy mahita. Satria hoana? Mijoro mandrakariva, miaradia mandrakariva, miaina mandrakariva ao anatin'ilay mazava mandrakariva, ary ilay mazava ao anatinao. Izay indrindra ny tena ilaina fivampiainana matanjaka, tsy ny fisainanao na toa hoe mampazavanao. Malala-tsaina iny. Inona teo mba lala-tsaina? Mamela fahotana maro anodidina azy ary ikasika azy anapentipentina azy. Zay natao malala-tsaina. Mandefitra amin'ny zavatra maro zay mampandika ny didin'Andriamanitra. Zay natao malala-tsaina. Tsy izany. Fa Jesosy Kristy manana ny fanahy mahery, manana ny fanahy mampatanjaka, manana ny fanahy mampizoro, manana ny fanahy lefa fahazavana, izay tena mahatonga ny tenin'Andriamanitra ho fahazavana ny fiainanao, ka azo vakina ny fiainanao manontolo hoe ny tenin'Andriamanitra no fiainany, le fahazavana no andianany. Ary na ny maizina lavitra dia lavitra aza dia mahita an'le fahazavana. Ry havana, reny mpiatsambo amin'ny ranomasina ireny, raha mandeha sambo amin'ny alina dia mijery fahazavana eny amoron-drano. Ary le fahazavana raha atao amin'ny teny frantsay dia fara no anaty, zany hoe jiro mazava be ery amoron-dranomasina ery. Indrindra raha be vatovato ny amoron-dranomasina, inona ny asan'ilay jiro? Mitsilo ny manodidina sy ho fitariana ilay sambo mba tsy voadona ny ranomasina, mba tsy ho very amin'ny lalany, fa tena ho tonga soamantsara eny amin'ny toeram-pitodiana. Ianao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo no atsangan'Andriamanitra ho fahazavana amoron-dranomasina ho an'izay miady amin'ny tafio-drivotra, ho hitan'ny olona ao anatin'ny sambo ianao, ka fantatry ny olona fa iry ny toeram-panantenana, iry ny toeram-pitodiana, iry le manana an' Jesosy. Andeha hoentsika ho voavonjy, ho ataon'i Jesosy ho tahaka izany tokoa ny fiainanao, ho ataon'i Jesosy ho tahaka izany koa ny mombanao rehetra, ka izay manatona anao tsy ny faly amenao no anatonany ianao.
fa le fahazavana dia Jesosy Kristy tompo. Ary mba tsy atonga le fahalemena no anatony anao, reseo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo zany fahalemena zany. Zany mamoaka dia amin'ny zanany, tsy ny hafa no avoakanao dia amin'ny ny tenanao no avoakanao dia amin'ny voalohany. Tsy ny eritreritry ny hafa no ahitsinao, fa ny eritreritrao no ahitsinao voalohany. Tsy ny fony ny hafa no ampibebanao, fa ny fonao no mibebaka voalohany. Ianao no manana Jesosy, ary le Jesosy matanjaka ao anatinao no lasa fahazavana mahatonga ny olona hitody do soamantsara epitandranmasina. Zany tiany Jesosy ho tanterana amin'ny fiainanao. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra resana ka fanahy masina zay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Raiso ny fitahiana ho aminareo rehetra ny fahasavan'i Jesosy Kristy tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Amen.